amin'izay ny fanjakan'lanitra dia ho tahaka ny amin'ny tovavy folo izay nitondra ny fanalany ka lasa hitsena ny mpampakatra. Ny dimy tamin'ireo tovavy ireo dia adala, fa ny dimy kosa endry. Ireo adala dia nitondra ny fanalany kanefa tsy nitondra solika, fa ireo endry kosa nitondra ny fanalany sady nitondra solika tamin'ny tavoahangy solika. Andrasana ela ny fiavian'ny mpampakatra, ka dia samy rendremana avokoa izy folo vavy ary natory. Noho ny mamatonalina dia nisy ny antsomafy hoe, inty tamin'ny mpampakatra, mandeha any ianareo mitsena azy. Tamin'izay dia samy niarina avokoa ireo tovovavy ary samy namboatra ny fanalany, ka hoy ireo adala tamin'ny endry mba homeo kely amin'ny solikareo izahay fa efa ho faty ny fanalanay. Dia novalian'ny endry hoe, sao tsy ampy ho anay sy ho anareo, fa aleo mankany ampivarotra ianareo, mividy ho anareo. Raha mbola nandeha nividy solika ireo adala, dia tonga ny mpampakatra, ka ireo tovovavy dimy efa vonona no niara-niditra tamin'ny mpampakatra tao amin'ny fanasaham-be fampakaram-bady ary no hidina ny varavarana. Taorian'izany dia tonga ireo tovovavy sasany ka nanao hoe, tompoko, tompoko, voahy izahay. Fa novalian'ny mpampakatra hoe, lazaiko marina aminareo fa tsy fantatro ianareo. Dia nofaranan'i Jesosy hoe, miambena ary ianareo fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny amin'ny lehilahy andeha any an-tany hafa ka ny antsony mpanompony ary nametraka ny fananany taminy. Koa ny anankiray dia nomeny denary telo alina, ny anankiray denary roa arivo sy ray alina, ary ny anankiray denary enina arivo, samy araka izay fahaizany avy. Dia lasa rahalehilahy tompom-pananana nandeha any an-tany hafa. Avy hatrany ilay nandray denary telo alina dia nampiasa izany ka nahazo tombony denary telo alina. Toy izany koa ny nataon'ilay nandray ny denary roa arivo sy ray alina ka nahazo tombony denary roa arivo sy ray alina. Fa ilay nandray denary enina arivo kosa dia lasa niady tany ka nandevina ny volan'ny tompony. Noho ny ela dia niverina ny tompon'ireo mpanompo ireo ka nampamoaka azy telo lahy ny amin'ny petrabolany. Dia nanatona ilay nandray denary telo alina ka nanolotra denary telo alina afako, sady nilaza hoe, denary telo alina tompoko no napetraka ao tamiko indro fa nahazo denary telo alina hafa tombony aho. Dia hoy ny tompony taminy, mahafinaritra izany ry mpanompo tsara sy mahatoky, nahatoky tamin'ny zava-madinika ianao ka tetendreko iandraikitra zava-dehibe, avy iompoka fahaliana amiko tomponao. Dia nanatona koa ilay nandray denary roa arivo sy ray alina ary nilaza hoe, denary roa arivo sy ray alina tompoko no napetraka ao tamiko indro fa nahazo denary roa arivo sy ray alina hafa tombony aho. Dia hoy ny tompony taminy, mahafinaritra izany ry mpanompo tsara sy mahatoky, nahatoky tamin'ny zava-madinika ianao ka dia tendreko iandraikitra zava-dehibe, avy iompoka fahaliana amiko tomponao. Dia nanatona kosa ilay nandray denary enina arivo ary nilaza hoe, fantatro tompoko fa lehilahy mila voatsiary ianao ka mijinja amin'izay tsy namafazanao ary manangona amin'izay tsy nanilezanao. Dia natahotra aho ka lasa nandevina ny volanao tao anaty tany koa indro fa averiko aminao ny fanananao. Dia hoy ny tompony taminy, mpanompo ratsy sady kamo raha ianao, fantatra aho fa mijinja amin'izay tsy namafazako aho ary manangona amin'izay tsy nanilezako. Noho izany tokony ho napetraka ao tany amin'ny banky ny volako ary ho noraisiko mba mizanabola ny fananako rehefa tafaverina aho. Koa alao ny denary enina arivo eny aminy dia omeo an'ilay manana denary enina alina. Eny izay rehetra manana no omena hatrany ary anambe, fa izay tsy manana kosa na izay kely ananany aza dia alana aminy. Ary io mpanompo tsy misy ilana azy io ro ahy any amin'ny aizina ny ivelany ka any izy mitomany sy kitro nify. Rehefa ho avy amin'ny voninahitra mampanjaka azy ny zanak'olona sady hotrony ny anjely rehetra, dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany mamirapiratra. Ary angonina eo anatrehan'ny zanak'olona ny firenena rehetra, dia hanavaka ny olona horotonta ny zanak'olona tahaka ny mpiandry manavaka ny ondry amin'ny osy. Ka ny ondry no ataon'ny zanak'olona eo ankavanany fa ny osy ataony eo ankaviany. Ary dia izao no lazain'ny mpanjaka amin'izay eo ankavanany, avy ianareo nombanin'ny raiko fitahiana, raiso lova
Ny fanjakana izay voavoatra ho anareo atrisaina harinan' izao tontolo izao. Fanaonao dia nomenareo hanina. Nangetaheta aho dia nomenareo hosotroana. Ny vahiny aho dia nampiantranoanareo. Sy ny tafy aho dia notafianareo. Narary aho dia nokarakarainareo. Tany am-ponja aho dia novanginareo. Ary dia anontany azy ny olo-marina ka hanao hoe, Tompo, oviny ianao no hitanay noana ka nomenay hanina, na nangetaheta ka nampisotroanay? Oviny ianao no hitanay ny vahiny ka nampiantranoanay, na tsy nitafy ka notafianay? Oviny ianao no hitanay narary, na tany am-ponja ka novanginay? Dia ovalian'ny mpanjaka hoe, lazaiko marina aminareo, fa arak'izay nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto havako madinika indrindra ireto, no nataonareo tamiko. Ary dia izao kosa no lazain'ny mpanjaka amin'izay eo ankaviany. Miala amiko ianareo voahozina, mandehana any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fa naonao dia tsy nomenareo hanina. Nangetaheta aho dia tsy nomenareo hosotroina. Ny vahiny aho dia tsy nampiantranoanareo. Tsy nitafy aho dia tsy notafianareo. Narary sy tany am-ponja aho dia tsy nokarakarainareo. Ary dia anontany azy kosa ireo ka hanao hoe, Tompo, oviny ianao no hitanay noana na nangetaheta, na ny vahiny, na tsy nitafy, na narary, na tany am-ponja ka tsy nampianay? Dia ovalian'ny mpanjaka hoe, lazaiko marina aminareo, fa arak'izay tsy nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto havako madinika indrindra ireto no tsy nataonareo tamiko. Dia hiroso any amin'ny fijaliana maharitra mandrakizay ireo, fa ny olo-marina kosa ho any amin'ny fiaina maharitra mandrakizay.